2 aprily, monja jaona. Ny fiandohan'ny volana aprily, raika amby 77 sy arivo, no nisian'ny fihetsem-bahoaka tany amin'ny faritra atsimo izay notarian'i Andriamatoa monja jaona, filoham-panorina ny antoko Monima. Nianatra tao amin'ny sekoly protestanta Marovoay i monja jaona ny taona 2077 sy arivo. Nanony fianarana tao amin'ny sekoly loterana Ambositra saingy nohonin-draharaham-pitsarana dia voaroaka tao izy. Ny taona 5077 sy arivo no nidiran'i monja jaona teo amin'ny sehatrin'ny politika. Isan'ny tena nahalalana azy dia ny fiadiana amin'ny tsirarina nataon'ireo mpanjanaka. Efa nisazy vokatra izany i monja jaona. Ny taona 77 sy arivo napetraka tamin'ny toerana voaramaso tany amin'ny faritra Ambatondrazaka izy ka tany no niaonany tamin'ny ravelona iny izay niara-nanorina taminy ny fikambanana amin'ny afiny jina na jini. Nandritry ny raharaha 777 sy arivo dia tany am-ponjan'i Manakara i monja jaona ka ny taona 577 sy arivo vao afaka tany. Valo taona tao arian'io izany hoe ny taona 857 sy arivo no nanorenan'ny antoko Monima, Mouvement National pour l'Indépendance de Madagascar. Efa be ny tanànany Tioliary izy teo anelanelan'ny taona 557 sy arivo hatramin'ny taona 1077 sy arivo. Teo amin'ny sehatry ny fifidianana dia indro nirotsaka ho fidiny filoham-pirenena ity filoham-panorina ny Monima ity ny taona 2877 sy arivo sy ny taona 5877 sy arivo saingy tsy landy. Voafidy ho solombavam-bahoaka tao Antananarivo renivohitra no tendren'ny filoha ratsiraka ho CSR Conseil Supérieur de la Révolution ny taona 1577 sy arivo dia inga monja jaona no isan'ireo nanohana trano ny filoha ratsiraka. Ny volana septambra 1577 sy arivo no nodimandry dity olomangan'i Madagasikara ity izay nanana ny nampiavaka azy teo amin'ny fanaovana politika. 2 aprily 1877 sy arivo tanteraka ny famindra-pahefana ho an'ny Repoblika Malagasy tao amin'ny hôtely Matignon nanaonso ny fanekena ny filoha Filbert Tsiranana sy ny Premier Ministre Frantsay Debré.